Mosary tany amin'ny tranony mofo hafa izany kanefa zany no anasanantsika indray amin'ity maraina vaovao ity. Miarabantsika rehetrarehetra indray tafahoana soamatsara amin'izao andro voalohany amin'ny herinandro izao hiaraka andinika indray ny tenin'Andriamanitra isika izay mbola miodikodina sy miompana amin'ny fomba fandiniana ny faminaniana ao amin'ny Baiboly. Amin'ity herinandro ity dia andinitsika mba hijery indray tantarana vehivavy roa ao anatin'ny soratra masina mikasika izay faminaniana izay dia ny tantaran'ny Rota sy tantaran'ny Estera. Mitonona mandrakariva ho anao sy ny ankohonanao ny fiadanan'ny Tompo. Amen. Ndeha ary hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra rainay eny an-danitro, misotranao indray izay no fitiavanao anay ka tafahoana sy tafaraka eto izay amin'ny lalan'ity fandaharana mahazatra anay ity. Mamelany helokay ary mamindrafo aminay. Ary aoka kosa ny fanaina masina no ampianatra anay, taritarana anay, ka aoka ny sitraponao mandrakariva no tanteraka. Dia izany vavaka izany no tononona sy angatana aminara Jesosy. Amen. Araka ny efa voalazantsika teo dia vehivavy roa manana ny maha izy azy no diniantsika mandritra an'ity herinandro ity. I Rota ny voalohany, i Rota moa dia mpitondra teny izy, namoy izay rehetra nananany nefa nahita fanantenana ihany izy tamin'ny fakahitany tamin'ny Boaza. Ary i Estera kosa indray dia tovovavy anankiray izay nonina tany amin'ny firenen-kafa izay nalala ny teti-dratsy mety mandringana ny vahoaka mpiray tanindrazana aminy, ary dia tafiditra tao anatin'ny sehatry ny tantara izy mba amonjena ireo mpiara-monina aminy. Fa ny androany dia ny tantaran'ny Rota no resantsika, mosary tany amin'ny tranony mofo. Matetika ireo mpitsikirana finoana kristianina dia manondro toe-javatra feno herisetra eo amin'ny fiainana, eo amin'ity tontolo misy antsika ity, fa hoe manoloana ireny tontolo herisetra feno herisetra reny dia tsy misy zany Andriamanitra izany. Milaza ihany koa izy ireo fa tsy manan-kery entina misalovana izy rehefa mitranga toe-javatra ratsy. Dia milaza koa izy ireo fa hoe tena tsy rototra izy rehefa azo pahoriana izy. Ary mpiara-midinika namana, tiako anefa nilaza amintsika tsirairay avy fa maro amin'ireo tantara ao anatin'ny Baiboly no mitondra pirofo fa tsy marina zany fomba fijery zany. Ny zavatra misy dia izao: eo mandrakariva Andriamanitra, miasa eo amin'ny tantara izy, mitantana antsika izy, ary tadidio tsara fa Andriamanitra dia miezaka mandrakariva amaha ny olana, ny fahotana sy ny fahoriana mahazo ny taranak'olombelona. Tokony hampahery antsika izany, ary anisan'izany ny tantaran'ny Rota ho resantsika manomboka androany. Zao no voalaza eo amin'ny Rota toko voalohany manomboka eo amin'ny 1 ka hatramin'ny 15. Zao no voalaza ilay teny: ary tamin'ny andro nitsarany mpitsara dia nisy mosary teo amin'ny tany. Ary nisy lehilahy avy tany Betlehema Joda nandeha nivahiny tany amin'ny tany Moaba. Dia izy sy ny vadiny mba amin'ny zanany roalahy. Elimeleka no anaran'ny lehilahy ary Naomi no anaran'ny vadiny. Ary ny anaran'ny zanany roalahy dia Malona sy Kiliona. Efratita avy tamin'ny Betlehema Joda izy ireo, dia tonga tany Moaba izy ka nitoetra tany. Ary maty Elimeleka vadiny Naomi, ka izy sy zanany roalahy ihany no sisa. Ary nakavady tamin'ny vehivavy Moabita izy roalahy, Orpa ny anarany anankiray, ary Rota no anarany anankiray. Dia nitoetra tany Moaba tokony 10 taona izy. Ary maty koa izy amin'ny rahalahy, dia Malona sy Kiliona, ka dia namoy ny zanany roalahy sy ny vadiny rahavehivavy. Mampalahelo izany toe-javatra natrehiny Naomi izany sy Rota izany. Andeha aloha mba ampahafantarina antsika inona moa ny dikany hoe Elimeleka. Ny dikany hoe Elimeleka dia hoe Andriamanitra no mpanjaka, ary ny dikany hoe Naomi dia hoe ilay mahafinaritra. Ny dikan'ilay hoe Malona zanaky Elimeleka sy Naomi dia midika hoe tsy mandresy, ary ny dikany anarany hoe Kiliona dia hoe maty tsy kelikely. Ny Rota kosa indray
dia zava-maniry fanao fanafody izany. Ary le hoe Betlehemo dia midika hoe tranomofo. Ka ny dinidinika antsika dia zao hoe nisy mosary tao amin'ny tranomofo. Mampieritreritra izany hoe any amin'ny toerana feno sakafo no mosarena ny zanak'Andriamanitra. Ry mpiara-mandinika ten'Andriamanitra miaraka amiko, mila mieritreritra isika indraindray. Fa indraindray isika mahatsiaro mosarena kanefa ao amin'ny tranomofo misy antsika. Betsaka ireo sakafom-panao omen'Andriamanitra antsika kanefa mbola betsaka ireo zanak'Andriamanitra tratra ny mosary ara-panahy. Inona ny zavatra nitranga? Nisy mosary tany Betlehema, vokany nandehana ka ny toeran-kafa izy ireo hitady sakafo. Ny zavatra niseho anefa dia mampalahelo. Toe zavatra manesony amin'ity tantara ity, hoe nisy mosary tany amin'ny tany Betlehema, tanàna anankiray feno mofo, kanefa misy mosary mampieritreritra izany. Ry mpiara-midinika namana, tahakan'izany koa no nitranga tao Edena tao, mikasika ny Adama sy Eva. Namponin'Andriamanitra tao amin'ny toerana farany izay tsara tao anatin'ny harena, ny taranak'olombelona teo ambany fiahin'ilay mpamorona malala-tanana. Saingy nampalahelo, natakaliny izy ireo fanadivozan'ny ota ny toerana mampitandrina ny zavaboary azy. Any ka ny vokany dia zao hoe manomboka hatreo ny fahatsembohan'ny tavanao no azahoana hoana, mandra-piverina any amin'ny tany. Tahaka ninao misika dia namoy lova izay nokasain'Andriamanitra ho antsika hatrany am-piandohana. Any ka zavatsarotra mandrakariva ny fiainantsika. Natolotra ho fanomezana ho an-taranak'olombelona ny Edena, saingy nafoitsika izany. Ry mpiara-midinika namana isany, nampalahelo ny zavatra nitranga tamin'reto fianakaviana rota ireto. Tsy lazaina ny zavatra mampalahelo mahazo azy na izany aza nefa dia hifarana izany rehetrarehetra izany indray andro any. Eo amin'ny toe-javatra sarotra mahazo anao, misy mosary, misy fahoriana, misy fahafatesana, misy fijaliana. Ny lesona dia milaza amintsika manao hoe na dia izany aza ny zavatra mitranga dia mbola hifarana izany indray andro any. Mahireza hoy ny taridalana antsika manao hoe na dia 4,000 taona taorian'ny sy ny fahotana sy ny fahafatesana aza dia mbola anehoan'Andriamanitra zavatra mahatalanjona momba ny fitiavany ihany izao tontolo izao. Ary izay fitiavan'Andriamanitra izay no tiako hampahery anao amin'ity androany ity. Ka na dia atao hoe nisy mosary aza tany amin'ny tany mofo, dia hoy izy nitenintsika amin'izany manao hoe mbola hifarana izany. Mahery iza tompony ombanao, tantana anao indray amin'ity tontolo andro. Dia andeha hoentsika mbavaka izany dinidinika androany izany. Andriamanitra rainay any an-danitro, misaotranao izahay noho ny amin'izany fampaherezana omenao amin'ny alalan'ny tantara izany. Na dia atao hoe mampalahelo aza, zavatsarotra aza ny eny an'ity fianakaviana anankiray ity, ao anatin'ny toe-javatra ireny anefa dia mbola asehonao mandrakariva ny fitiavanao, ary milaza ianao fa indray androany dia mbola hifarana izany rehetrarehetra izany. Ary zany aoka hampitraka sy hampahery anay. Ka raha hiatrika ny tontolo andro Andriamanitra androany dia aoka izany no ahafaly anay, aoka izany no vy manetsika anay ahafany mamita ny adidinay am-pifaliana. Dia izany no tonombavaka angatany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.